olo zany mahita io dia mbola mieritreritra olo hoe mbola misy ao zay mihitsy niteraka savorivory teo amin'ireo olona tonga hisitraka vaksiny dia tsy amin'ny HGRA ny maraina tao ny fahenoana fa tapitra omaly ny fanaovam-vaksiny fimenomeno manaraka izany andro rehetra tonga teto ny amin'ny tsy nisy ny fampilazana izany omaly raha toa mantsika nisy fitenenana omaly fa tsy misy intsony ny fanaovana vaksiny andro any dia tsy nisy ny tonga teto na tamin'ny gazety na tamin'ny haino manjery tsy nisy ny fitenenana izany tesitra araka izany ny olona nadalana saim-bahoaka ilay hoe tsisy tono ny vaksiny raha aloha izay matoa tonga teto ny olona mamy nanao an'izy ary mbola nasaina miverina androany dikan'izay ny vaksiny mbola misy fa le antony fotsiny inona nanapanana anazy mba asaivo tsy misy olo tena ministera tompoko manatrika an'ireo vahoaka rehetrarehetra ireo mba samy teny asivy fifanajana le izy fa le communication zéro avy any amin'izareo any nanamafy anefa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany fa mbola mitoy ny fanaovana ny vaksiny androany ihany saingy rahampito zoma dia miato avokoa ny fanaovana izany manerana ny nosy ny fanaovana vaksiny Covishield izay nanaitra ny maro ny nahitana ny fampilazana nataony maso ivon'ny Frantsa omaly ho tsy manaiky ny fidiran'ny olona ny sitraka izany vaksiny izany any amin'ny faritry ny vondrona Europeanina anisan'izany mazava ho azy Frantsa nilaza araka izany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka fa ny Covishield dia vaksiny efa nekeny OMS ka tsy tokony isy ny fandavana ataony Frantsa izany tena gaga tokoa ary taitra ny tena raha naheno sy namaky iny fanambarana iny marihana fa ny vaksiny izay nomenantsika izay nikarakarainy tao anatin'le hoe initiative Covax niaraka tamin'ny OMS any ilay Covishield io nampiasaintsika teto Madagasikara ary raha tadiditsika tsara ary tany am-piandohana tamin'ny fahatongavan'ny vaksiny Covishield io dia nitsena an'ity vaksiny ity zany tena misirana piaramanidina ny fimbonam-belon'ny Europeana na le hoe Union Européenne teo koa ny masovoly maro samihafa izay monina sy miasa eto amintsika teo koa ny système des Nations Unies nitsena zany vaksiny zany ankehitriny ary dia mampametra-pantaniana mihitsy ny zava-miseho hoe misy ve zany vaksiny natao hoan'ny Afrikana izay nomenantsika ka dia rehefa aveo indray dia atao hoe tsy ekena indray zany vaksiny zany na misy koa zany vaksiny hoan'ny Europeana ankehitriny ary dia ataoko fa antonitsika ny OMS zany ary isika dia miandry fanjakana malagasy ny valiny fanazavana avy amin'izany OMS na ilay Organisation mondiale de la santé raha ny valan-dresaka nataony OMS tamin'ny fahafito amby roapolo ny volana May teo anefa dia nilaza izy ireo fa ny vaksiny rehetra natao fanefitry ny COVID-19 maneran-tany dia vaksiny nahazo alalana avy amin'ilay komity manokana misana ny vaksiny eo anivon'ny OMS avokoa isan'izany ny Covishield izay firenena 500 no mampiasa azy ho fanefitra amin'ny COVID raha ity fanazavana nentin'ny OMS itiraka izany dia tsy tokony ametraka olana amin'ny fampiasany Madagasikara ny Covishield ny Frantsay ireo vaksiny rehetra nahazo alalana tamin'ny comité exécutif ny OMS io dia nandalo an'ireo dingana rehetra ireo na tratra tonga hatramin'izay ny fikarohana rehetra zany nandalo ny dingana dia io comité io comité d'expert international io tsy miankina amin'ny OMS fa comité mihitsy nitokana anankiray mandinika fotsiny ny fampiasana an'ireo vaksiny ireo ho an'ny vahoaka rehetra maneran-tany tsy eto Madagasikara rehetra mampiasa Covishield fa na hoe vaksiny hafa mifanefitra ny Covid fa maneran-tany mihitsy dia io comité d'expert ireo zany no mandinika indray an'ilay dossier an'ireo fikarohana rehetra natao tamin'ireo vaksiny ireo zay rehetra ireo zay vao manome alalana hoe ty vaksiny ty omena alalana anatiny amehana moa zany zay alalana zay dia iny no ampiasainy hoe afaka na anatin'ny mécanisme Covax mety misy mécanisme hafa koa dia zay vao azo ampiasaina eny anivon'ny vahoaka
raha ny isa farany aloha raha ny isa farany a eo amin'ny 165 pays eo no mampiasa ny Covishield ny AstraZeneca moa zany fa ny Covishield zany AstraZeneca ihany a dia ny mampiasa ny AstraZeneca zany anisan'izay koa ny Covishield eo amin'ny 165 pays eo. Ankilan'ny politika matika ataony frantsay no misy ankehitriny raha nambaran'ireo mpandinika ny raharaha politika azo everina ho fampitandremana ny malagasy ihany koa nefa tsy taksady na anao fihetsika mifandraika amin'izany momba ny Ilse Parsa ity fampilazana nataony frantsay omaly ity tsy tokony ilefitra malona izany araka izany ny fanjakana malagasy raha ny fanazavany mpanao politika tsy vitsy raha teo mantsy ireo malagasy ny roso tamin'ny fanaovana vaksiny ahafana mahazo ilay karatra fanaovam-vaksiny ivezivezena any ivelany natao fa tsy voan'ny covid le olona na tsisy tsy mitondra otrikaretina alohan'ny mandeha dia mavita azy zay fa io dia filambaniny le izy amin'izay ny malagasy dia zay ny tia mandeha andafy mandeha any France indrindra dia tereny hanaraka ny anazy ka rehefa ohatr'izay koa rehefa mandeha tika amintsika koa zareo terentsika koa hanaraka ny antsika zay ny tokony ho izy fa ho vitantsika ve zany mahana hery amin'izany ve tsika anjaran'izy zareo amin'ny affaire étrangère mandinika sy manao ny lobbying mahakasika zay zavatra